Tontolo ny fanatanjahantena ary no isarantsika amin'izao takariva izao, ny ENSOA sy ny R3Z no nifandona tao anatin'ny lalao famaranana tamin'ny tournoi Intercops ao anatin'ny faritany miaramila voalohany. Ny akademia miaramila Antsirabe no nanatanteraka izany ary nandray izany. Afaka omaly ny lalao no nitanterahana, hita fanenana alinany maro ity lalao ity. No tanterahana tao amin'ny Akademia Miaramila Akmil Antsirabe ny 4/10 novambra lasa teo ny lalao famaranana amin'ny tournoi Intercorps ao anatin'ny faritany miaramila voalohany. Lalao famaranana izay natrehan'ireo manamboana hetra ambony eo anivon'ny tafika, anisan'izany lehiben' état-major jeneraly ny tafika malagasy, ny jeneraly Rakotiny Irina Teofila sy ny commandin'ny RMA ny jeneraly Rabenaivo Arvelo. Eto amin'ny Akademia Miaramila tokoa izao no natao androany ny dingana famaranana mikasika ny Intercorps discipline football eo anivon'ny faritany miaramila voalohany. Rehefa nahazahoana lalana izy ity avy amin'ny état-major jeneraly ny tafika malagasy dia notanterahana tany Antananarivo nanomboka tamin'ny 5/10 novambra ka hatramin'ny 20/10 novambra ny dingana fanitsanana. Fanao izy ity fitazam-batana ho an'ny miaramila ary ny targetra dia voalaza teo fa hoe fair play fraternité. 7/10 zany ireo vondrona tokony andray anjara, 5/10 ny tenany andray anjara, ny antony zany ny roa tsy afaka noho ny antony maro samihafa. Tonga tia tsirabetika zao zany safidiana manokana satria mbola ny faritany miaramila voalohany ny faritany ny vakinakaratra, mbola faritry vakinakaratra, dia teto ny safidiana zay nahazoana lalana anaovana famaranana. Dia misy vondrona efatra zao miady eto androany dia omena 800 ireo arakaraka ny laharany hafa zay misy koa mifanomezana avy amin'ny état-major jeneraly ny tafika malagasy. Ny dingany tanjona dia zao anomana ny atao hoe course RMA isika zany hoe club omnisport anivon'ny faritany miaramila voalohany, dia tsongohina dia n'izao ireo olona mendrika ao amin'izany. Mety anontany angamba nareo fananinana football ihany, football ny fetimbony fa mbola izy koa ilay disiplina hafa amin'ny manaraka. Ny ENSOA sy ny R3Z no nifandona tamin'ity famaranana ny tournoi Intercorps ao anatin'ny faritany miaramila voalohany ity, ka ny ENSOA Antsirabe no nivoaka nandresy ary voahositra ho tompon-daka tamin'ny tournoi Intercorps rehefa nandavo ny R3Z tamin'ny isa telo noray. Dia izay tokoa lasa tompoko vavy ny vavaontsika ary tamin'izao takariva izao. Mankasitraka anao tsy nasaraka taminay ary mbola naraka ihany koa ireo toy ny fandarana eto fa fitalavitra MaTV mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Mankasitraka tompoko.